Ny olona any Madagasikara tena mahafinaritra be. Tena hitako fa tena faly zareo, na de tsy manana zavatra maro, na de manana fahoriana na fitsapahana na fotoan-tsarotra ao anatin'ny fiainanjareo, de mahita ny fomba mba ho faly zareo. De tena tiako izany. Tena gaga be aho rehefa nahita izany, rehefa tany Madagasikara aho. Fa na de miaina fiainana sarotra zareo, ny Malagasy, de mbola faly zareo amin'ny ankapobeny. De tena feno fankasitrahana ao noho izany. De fantatro fa tena tian'Andriamanitra ny Malagasy. Tena te hanao zavatra tsara ny Malagasy. Te hanaraka Andriamanitra sy Jesosy Kristy zareo. Fantatro fa tena feno fankasitrahana ny Malagasy ho an'ny zavatra izay ananany zareo amin'ny fiainany. De fantatro fa tena hiezaka mafy mba hiaina ny fiainana tsara indrindra ho an'ny zareo sy ny fianakaviany zareo. De tena tiako ny Malagasy. Tena hitako ny Malagasy marobe rehefa tany Madagasikara aho. De marobe ny Malagasy ny namako tsara be. De mbola misy ny tsasantsasany izay tafaresaka amiko amin'ny FB. De tena mahafinaritra izany. Hitako ny fiainana samihafa any toerana samihafa any Madagasikara. Ny fiainana any Antananarivo samihafa noho ny fiainana amin'ny Antsirabe na ny fiainana amin'ny Toliara na Fortevennes. De tena hitako fa mbola faly ny Malagasy amin'ny ankapobeny. Na de samihafa ny fiainany, na de sarotra ny fiainany. De tena tsara fanahy ny Malagasy. Tena te hiresaka aminao ny Malagasy. Indrindraindrindra rehefa fantany zareo fa mahay miteny gasy ny vazaha na ny sinoa. De matetika gaga be zareo fa mahay teny gasy satria matetika ny vazaha mahay teny Français fotsiny. De tena tian'ny Malagasy rehefa mahay miteny ny fiteninjareo ny vazaha. De fantatro fa tena mahafinaritra ny olona any Madagasikara. Tena feno fankasitrahana aho mba manana fahafahana mba hafantatra zareo amin'ny fiainako, mba manana ny fifandraisana miaraka amin'ny olona Malagasy. Tena nitahy ny fiainako zareo. De fantatro fa tena tia ianareo Andriamanitra. Fantatro fa na de sarotra ny fiainanao, de hanampy anao Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra raha hiankina aminazy ianao. De tena feno fitiavana ho anao Andriamanitra. De izaho koa feno fitiavana ho anao. Tena tiako ianareo Malagasy. De hamporisika anareo aho mba hanohy amin'ny zavatra tsara, mba hitandrina amin'ny didin'Andriamanitra, mba hiaritra amin'ny farany. De fantatro fa rehefa ataonao izany zavatra izany de ho faly ianao. Faharetana maharitra. Fantatro fa rehefa maharitra hatramin'ny farany ianao, rehefa maharitra amin'ny fitsapahana sy ny
ny fahoriana sy ny fijaliana ianao, dia hianatra zavatra marobe ianao, dia ho faly ianao, dia hahita fitahiana ao anatin'ny fiainanao. Tena tiako ianareo, dia tena tiako ny fiaina any Madagasikara. Tena tiako ny kolontsaina Malagasy sy ny fomba rehetrarehetra izay any Madagasikara. Dia te hiverina amin'indray andro mba tafaresaka aminareo indray, mba hanao zavatra mahafinaritra be miaraka aminareo.